Manatra ny iarabandray tompoklasy tompokovavy ankafaliana ihany koa no iarahana aminao ary anasananao anaraka hatramin'ny farany fampahalalam-bao vao eto amin'ny fahitalavitra Maty TV maresaka ny eny anivon'ny lapan'ny antenimieram-pirenena eny hoentina aminao ny akon'izay eo ihany koa ny fanekevitra samihafa mahakasika ny firosoana ao anatin'ny tena fampihavana pirenena marina eto amin'ny firenena izay fototry ny fampandrosoana hony maro. Ankoatra izay ny vaovao avy eo anivon'ny polisy pirenena natratrarana ny atodimikotrika ny fakana ankeriny teto Madagasikara nandritry ny fotoana maharitra izay. Nisokatra tamin'ny fomba ofisialy androany ny fivoriana tsara-potoana eo anivon'ny antenimieram-pirenena izay aharitra 200 fotoana izay nahafahan'ny filohan'ity andram-panjakana ity nanamafy ny tokony hisian'ny fitoniana entina hampandrosoana ny fireneny. Marko Antoana no mitondra ny andinindinim-baovao tsirakotarasoany kosa nakanysary. Ny sokatra tamin'ny fomba ofisialy androany maraina ny fivoriana tsara-potoana ny antenimieram-pirenena izay nampiantsoan'ny filankevitry minisitra Zuma 25 volana jolay lasa teo. Ny fiantsoana fitoniana sy ny fijerena akaiky ny tombontsoan'ny vahoaka malagasy tsirairay no notsipihan'Andriamatoa Jean-Marc Sarakoutimamonjy filohan'ny antenimieram-pirenena tamin'ny lahateny fanokafana. Indrindra ny lafiny ara-tsosialy ireny rehetra ireny dia manaporofo fa tena mbola anaty fahasahiranana ny firenena vao nivoaka tamin'ny krizy. De veriko amparetreteny fa zava-dehibe ny manantsy tsaratsana fatakiny izao fotoan-tsarotra iainan'ny firenentsika izao ny hisian'ny fitoniana amin'ny lafiny rehetra. Tsy mety ny manasa vorovoro tena tony tadio tsy totozy misangadavelona ihany koa sika manakaraveto amin'ity tandazantsika ity ka moditsiko ny atao. Fa nitondra fanazavana tamin'ny mpanao gazety ihany koa filohan'ny antenimieram-pirenena tao aorian'ny lanona mpanokafana. Nomariany tamin'izany ny tsy hatratrarana ny fandiniana ny volavolan-dalàna fehizoro roa izay natolotry ny gouvernementa. Volavolan-dalàna anaky 200 no hodinihiny ary eo ihany koa ny tokony fidianana solotenany antenimieram-pirenena amin'ny fitsarana avy momba lalam-panirenina. Ka ny tiako marihina roa amin'ireo lalàna ireo dia lalàna fehizoro, ka mahalalàna fehizoro azy a dia voalaza ao amin'ny lalàm-panorenina fa 50 aorian'ny nametrahana azy amin'ny biron'ny antenimieram-pirenena zay vao azo andraisana ny fanapaha-kevitra. Ka midika zany fa ireo lalàna fehizoro anankiroa ireo a dia tsy ho voadinika amin'izao 200 voalaza izao, raha tsy izany dia manjary manitsakitsaka ny lalàm-panorenina. Mariana Farampitso no heverina ho tapahana anaty fivoriam-be ny lahadinika etina iasa mandritra ity fivoriana tsara-potoana ity.